Sedram-pitia. Tantara nosoratan'i. Fidelis Randriarilala. Nandrenesanao ny feon'i Tax, Dina ary Fabian. Niaraka tamin'i Mbolatiana sy Liantsoa ary i Aina. Nanatontosa. Tax. Dokotera ny asako. Sendra nanao iraka nandeha tany ambanivohitra ny tenako. Sendra ny tsy nampoizina. Maro ny tovovavy nitsabo tena sy nahita tombontsoa avy tao amiko. Fa i Voary no tena miavaka tamin'izy rehetra ireo. Tena sariaka sy tia an'i ihany Voary ka nanjary lasa raiki-pitia azy tampoka aho. Dokotera, ohatran'ny fampanina be izany aho. Inona no tokony hataoko? Sao dia aloha mbola tsy faranan'dry ilay fanafody efa nomeko an-dry iny? Efa tena narahako antsakany sy andavany fa ohatran'ny tampoka be izany ny fiavian'ilay aretiko. Izao ary e, vidio any amin'ny farmasia ireto fanafody ireto, dia tsetsafo ny maraina sy atoandro. Nefa izaho izao tsisy vola mihitsy. Ao fa aloako e! Dokotera koa, isaky ny tonga atsy izany aho dia ataony lany izany foana, ohatran'ny menatra be izany aho ko. Ao fa tsy maninona akia ry voary manja keliko a! Manja kely lahona koa. Aza mampime eo. Misaotra dokotera fa navonjy ahy ianao. Aza antsoina dokotera zany an ka ataovy Tony fotsiny de ampy. Zany an? Eny lesy Tony baiser kely an. Tena sariaka be amiko foana iny tovovavy iny. Toa lasa miraiki-pitia amin'izany aho. Izy koa aloha tsy ratsy e! Sady hitako ohatry ny tia ahy koa angamba izy fa tsy mahasahy miteny. Dia inona ny ataoko mba hanamborahako azy ny ato anatiko fa hoe tia azy aho? Nefa sao dia manahirana ka aleo aloha hiandry kely fa sady vao herinandro koa anie izay no nifankalalanay. Ary sao dia tsy marary akory ary izy fa te hijery ahy dia mandeha ety foana. Za koa zany dia mirediredy tsy. Aleo aho hody amin'izay fa efa atoandro ny andro. Nifanena indray izay sisy. Toa faly izany foana ny ao am-poko ao vao mahita azy. Ary marina tokoa fa tena marary izy satria avy tao amin'ny farmasia izy no sendra nifanena tampoka izay. Ah, mademoiselle Voary! Ouais, dokotera, fa toa tsy hitako ny avianao teo. Zay indray Voary, aza atao dokotera zany hoe fa Tony. Hi, adinoko foana koa ny anaran'lah, ao fa ataoko Tony amin'izay ary e. Ary ohatry ny mavesatra be ndry izany, sao dia ampiako? Za raha andeha gauche-ko, nefa elah ohatry ny andeha droite? Andeha gauche koa za ka, ao fa lalana iraisana ihany ny antsika sy ndry. Hay, dia elah zany mitondra an'ilay trondro a! Eny akia Voary a! Inona ary ny ataoko fa toa midoboka mangina izany ato anatiko izany. Te hiteny amin'i Voary aho fa tsy mahasahy. Tony a! An? Maheno ahy ve elah toa variana be? Oay! Inona tokoa moa ilay tenin-dry teo? Eto aho amin'ny farany fa omeo amin'izay ilay arina. Hay ve ity ary e! Ie, misaotra betsaka nanatitra, ato foana raha hitady ahy ianao. Nga tsy mba manana laharana finday ndry mba hanatsoka an-dry matetika? Ô fa hividy aho dia omeko elah e! Zany an! Eny ary e! Izay fa mazotoa ndry. Tena reraka be aho izany. Aleo aloha haka souffle kely eto ambony seza eto. Odry! Iza koa izany mandondona am-baravarana izany? Dokotera, mamela vonjy rangaha. Zay le tsy tiako. Za efa miteny hoe tsy mandray olona aty an-trano mbola misy tonga ihany. Shh. Aleo vahana e. Dokotera, sao dia afaka manampy ahy ianao? Ny amin'inona? Za dokotera rehefa mipetraka ka mitsangana tampoka dia fanina. Dia aza mipetraka. Za koa dokotera rehefa amin'ny alina tsy mahita tory mihitsy. Dia aza matory. Mba tsy tiako izany valin-teninao izany. Dia aza miteny e! Tahaka izay za tsy nankaty. Dia aza mankaty. Sabotsy androany sady andron'ny mpifankatia. Aleo aho any amin'ny voary amin'izay ka hanome fanomezana azy. Amin'izay koa hanararaotra hiteny azy an'ilay zavatra tiako ambara azy hatrizay. Teto izy ilay nateriko omaly iny. Ohatran'ny midoboka be ny foko izany. Aa! Aleo aloha tsy hiditra fa aleo hiandry ety ambody hazo ety fa ohatran'ny tsy sahy. Ohatra e! Fa tsy ivoary ve iny tamy miaraka amin'ny olona iny? Fa iza ary iny? Aleo hoe hanatonana? Oay, dokotera! Toa sambasamba indray ianao nandalo tety amin'ny faritra misy anay aty? Ie, mba sambany tsy niasa aho androany dia nandeha tety. Hey, tsara kosa izany ko! Fa iza aloha ny dokotera Tony ry Faneva, ilay mpitsabo vaovao tonga ety amintsika? Dia izy indray ry dokotera ny Faneva, olon-tiako. Hay! Hay mpifankatia ianareo? Faly mahafantatra ary. Ie, faly mahafantatra anao koa Dokotera Tony a! Enga anie ny Tompo hanampy sy hamaly soa anao amin'ity asa soa ataonao ity. Misaotra tamin'ny tsodrano. Afaka mangata-dalana kely amin'izay ve za? Sahady ve? Eny ary e! Dia mazotoa an! Misaotra. Tena diso fanantenana tanteraka aho tamin'iny indray mitoraka iny. Inona ny ataoko? Tena tiako anie ianao ry Voary e! Nefa maninona ary tsy mba nolazainao tamiko akory hoe efa manana ianao? Toa lasa maizina tanteraka izany tontolo androko izany. Aleo angamba aho hiandry herinandro sisa dia hody fa toa tsy mety amiko intsony ny mijanona aty. Tony! Toa variana be lah nefa za miantso an'lah. Hay voary e! Somary variana kely fotsiny aho fa be asa be teo. Ohatran'ny malokendrika be izany ianao fa misy inona? Aa ka tsisy n'inona fa ny paoziko fotsiny no ohatran'ny malokendrika. Ohatran'ny tsy fantaon'lah zao ko. Za anie namana afaka manampy an'lah e! Aza misahirana ndry fa ok izao. Mahazo mandeha ve akia za? Eny ary e! Ndana. Andray kosa, za ve mba valin-tenin-dry omena ahy? Ary maninona koa ity ranomason'ndry no milatsaka? Tsy maninona lesy fa ok izao a! Zay fa lasa? Voary! Voary e! Toa tsy nierika intsony izy fa tonga dia lasa. Tsy azoko mihitsy izy iny. Za koa tsy azoko mihitsy hoe maninona ary aho mbola manadala azy ihany nefa izy efa manana olon-tiana. Tsisy miditra amin'ny lohako intsony izany asa ataoko izany. Toa banga be izany ny fiainako lasa tsy mahita ny voary. Mbola te hahita azy foana za nefa efa miezaka ny hanadino azy. Fa maninona ary za no te anjaran'ny hafa e? Dokotera a, ohatra tsy mba fataonao ity manjombonjombona ity a! Fa misy inona? Sao dia marary ianao? Tsy maninona ka, somary reradreraka fotsiny aho io. Sao dia tokony hitsabo tena ianao fa tsy tongatonga ho azy anie izany e! Na dia dokotera aza ianao, aza dia matoky tena be loatra. Tsy maninona za fa aza misairana amiko ndry. Somary naka aina kely fotsiny aho teo ka. Hay, eny ary, dia mazotoa aloha ianao fa mbola be dia be ny asa miandry ahy ato. Eny ary e! Azafady anie ramose, sao dia afaka tohinao any misy an'i sahala madame Hasina. Ohatry e! Fa iza koa ity sipa manja kely ity? Eh! Ianao izany anie variana be nefa tsy varianao akory aho e! Oay! Azafady akia fa iza aloha raha tsy mahadiso e! Felana no anarako, rahavavin'i madame Hasina aho, vita stage dia voaray hanao mpitsabo ato. Dia izany hoe hiasa ato aminay koa izany ry e? Ie, voalazanao. Ay e, faly mahafantatra. Za kosa no Tony, mpitsabo vao haingana no tato. Ay, faly mahafantatra an'i Tony aho. Dia afaka hoentinao amin'izay ve za? Ie, ao fa ateriko ndry e! Ao entiko mihitsy iny enta-mavesatra iny. Elah koa izany dia misahirana an! Tsy maninona re a! Ohatran'ny lasa miramirana indray izany fiainako izany vao niray asa niaraka tamin'i Felana. Tena sariaka koa izy an! Sady tia an'i be. Fa ny tsy haiko izao hoe mbola hanao toy ny voary koa ve izy sa hoe tena tsy manan'olon-tiana tokoa? Felana ô, firy taona kay ndry izao raha tsy madiso? 21 taona lesy an, ary elah? 24 taona, zandriko telo taona ndry izany? Ary elah ve efa niaraka niasa tamin'ny vehivavy toy izao sa mbola? Mbola ka! Vao sambany tamin-dry? Izany ve? Nefa elah mahay mandray namana be. Ko nahoana kosa moa hoe tovovavy tsara tarehy toy izao ve dia tsy raisina tsara ka? Aza mampiomehy eo ala. Misy olona anie iny tany iny e. Oay, voary, manahoana ndry? Saika hanontany kely aho hoe mbola misy ve ilay vitamine amen'i dokotera taloha iny fa zandriko ohatran'ny mila be azy. Mbola misy ka! Felana ô, omeo azy akia io boite orange io a! 1500 ariary ny vidiny. Tiara ny volanao dia misaotra. Fantatrao be izy izany. Ie, namako izy iny ka! Fa toa tezitra be anie fahitako an'i Voary teo. Fa mpifankatia angaha nareo roa? Aa ka, mpinamana fotsiny. Fa nahoana ndry no manontany an'izany? Ka ohatry ny hafahafa be izy vao nahita anah. Hii, aza miraharaha an'izany ndry e! Rehefa nandeha ny fotoana nandritry ny andro maro, lasa mpifankatia ihany izay sy Felana. Toa lasa zary nofinofiko ihany ilay tomany fahiny. Izay tokoa izany dikan'ilay teny hoe miandrasa fa anjara tonga ho azy foana. Tsy hay aloha hatreto hoe izy ve ilay anjarako sa mbola ho avy? Fa maninona izany ampijalianao toy izao ry Tony a? Fa mampijaly an-dry ahoana koa za e? Tsy mba tsapan'lah ve izaho mijaly ara-pitiavana? Voary a! Efa manana olon-tiana anie ianao e! Efa manana fofombady ianao, koa nahoana ianao no mbola manadala ahy indray? Tsia Tony a! Ianao no tiako fa tsy izy. Toa nanjary naniry hiara-dia aminao ny foko. Mahatsapa mijaly loatra ny foko vao tsy mahita anao. Ah! Voary a! Tsy fombako izany mangalatra ny anjaran'ny hafa izany. Miverena ry any aminy fa efa sasa-miandry izy izay. Tony a! Tena tia anao aho. Ahoana no ataoko fa vezivezy manaloka anao foana ny fanahiko. Tsy mahafoy anao aho. Adinoy ankizy ary voary a! Efa manana olon-tiana aho. Sady tsy mety amiko koa izany hoe efa manana olon-tiana izany no mbola handeha alaiko ihany. Fahotana anatrehan'Andriamanitra izany. Eny ary e! Veloma ianao. Fa hono hoa chérie, inona izao ilay resaka nataonareo sy voary lavabe teo amin'ny arabe iny? Malahelo hono izy fa lasan'i Ria e. Odry, fa maninona koa izy no manao an'izany? Nga moa tsy efa manambady izy iny ka? Za koa raha mba gaga ny amin'izany ko. Toa lasa any ivelany hono ilay bandy ka mety haharitra roa taona vao tafaverina any. Zany ve? Fa manao inona any? Miasa amin'ny hotely lehibe iray. Izy koa moa bandy manam-pahaizana izay ihany. Mampalahelo kely kosa Voary najanony irery tao an-trano. Bandy hendry ny fahitako azy ka. Sady tia namana be izy. Mitady mahasoa ny fiainany zareo kosa izy ko. Zay le hoe fitadiavana mampahandeha lavitra. Bonne nuit amizay elah ka! Atory aho fa mbola misy zavatra ataoko any ampiasana rahampitso. Eny ary e! Bonne nuit ndry dia manofisa mamy. Etsy aho fihiny. Ao aly e! Fa toa mbola tsy tonga aty ihany Felana nefa milaza fa hatory aty amiko ny androany. Ohatry, maneno anie izany findaiko izany e! Allô, izy io? Za ihany lesy a! Any amin'ny lahy nga Felana? Tena tsy aty izy a! Za koa ara miandry azy ato ko! Fa ahoana nga? Ka maraina sy atoandro anie izy mbola tsy tonga aty e! Nefa izy milaza fa ho avy aty amiko ny maraina haka fanafody. Dia izay nanontaniako fa izy koa tsy tratra antso mihitsy. Tena tsy any ve? Loza koa izany. Andraso fa zao ihany aho dia ho any an-tranony. Hay, dia mba antsoy aho avy eo fa tena mitaintaina any aminy aho. Sao maninomaninona any izy ka hahita loza ato aho. Eny ary e! Matokia dokotera fa omeko vaovao avy eo. Tsy mihidy anie ny tranony izany e! Izany hoe efa tiatia ihany izany izy satria tsisy mahavoa an'ity vachette ity raha tsy lakile avy aminy ihany. Aleo rangahy tonga dia hiditra fa ela be zany ah. Andriakako ô! Toa mikorontana be ny tato. Sady toa misy rà mandriaka ny trano. Sao dia mba misy namono tato ny olon-tiako. Ary misy soratra anie ity amin'ny taratasy ity manao hoe, Mazotoa mandamin-trano ianareo fa ny tompony efa lasanay ary tsy averinay intsony. Andriakako ô! Maty samy malalako! Felana! Aoka lesy ry Tony a! Mbola andalam-pitadiavana anie isika e! Aza mbola manary toky aloha. Tena kely ny fanantenako ry dokotera a! Malalako anie iny e! Tiako iny! Ka zandry koa anie iny e! Samy ao anatin'ny fitaintainana isika izao. Samia mivavaka ho azy mba ho velon'aina soamatsara izy. Eny e, enga anie. Nefa toa tsy hampisy fanantenana intsony ny fahitako an'ilay Rabe tao an-trano. Misy miantso ny finday anao. Allô, iza io? Olona ety amin'ny hopitaly akaikin'ny banky mitady anareo fa marary be ety amin'ny hopitaly ny havanareo. Tsy hay aloha izay tena antony fa olona tsara sitrapo nanatitra azy tety. Toa hoe hitany nisy nanary teo akaikin'ny lobolobo ampitan'ny lasantsy iny izy ka taitra ilay nahita azy dia nitondra azy tety e. Izany ve? Izao dia izao ihany aho dia ho any. Fa ahoana hono? Izao dia izao ihany isika sy ianao dia andao any amin'ny hopitaly akaikin'ny banky ery fa any hono felana. Dia izay sy izay ry chérie a! Manao saron-tava daholo zareo, lehilahy roa sy vehivavy iray. Ilay feo tsy dia vahiny amiko, toa feom-behivavy efa henoko. Andriakako ô! Loza izany! Isaorana ny Tompo mba tsy maty ndry fa avotra soamatsara. Tsy hamela ahy kosa aloha izay nahavita an'izao fa tediaviko hatramin'ny farany. Ary mino aho fa mety. Tony a! Aza manendrikendrika olona aloha elah! Mitonia aloha! Fantatro ny ao an-tsain'lah fa hivoary. Ka iza ankoatra an'i Voary ary no mahafantatra ora fivoahan-dry sy fodian-dry e? Aa! Aza manendrikendrika elah! Avelao aloha an izany. Eny ary e! Izao fotsiny aloha ataontsika, aza miseho amin'iza na amin'iza mihitsy aloha ndry. Aza mivoaka ny trano mihitsy aloha mandra-pahitanay ny marina. Eny ary e! Raha izay no tian'lah tsy maninona fa tanterahako. Io! Modiana tsy hita mihitsy izany izay sa tena lasa fahavalo mihitsy vao nahazo olon-tiana? Aa ka! Variana fotsiny aho. Inona no azoko atao ho anao? Fa mba nankaiza aloha Felana malalanao e? Toa lasa ianao indray ity misolo toerana. Mbola nisy dia naleha maika any amin-dry zareo ka tsy afaka ny hiasa izy mandritry ny fotoana maro. Hay ve e! Dia nandeha rahoviana hono? Shii! Fa hividy fanafody ve no alehanao ety sa hanadihady toy ny polisy e? Efa tsy azo anontaniana intsony koa moa ny sasany ko! Anaovan'ilay mahazatra za dia hiala e! Raha tsy tianao ny hijanona kely eto. Efa manomboka mihamazava aloha izao ny ketrika satria manontanintany ahy momba ny felana foana Voary. Satria fantany mantsy fa toa tsy dia miraika amin'ilay fanjavonan'ny voary ny saiko. Mety te hanontany ahy izy hoe mbola velona ihany ve sa efa maty ilay rafiny? Mampalahelo ahy ilay vadiny any ivelany any tsy mahalala izay nataony aty fa dia mandefa vola foana anefa. Vola omeny azy hikaraman'olona hamono an'i Felana fotsiny. Tsy vanin-toetra izany ravehivavy ka. Fialonana tsotra izao no hamonoana ain'ny olona. Variana teto aho fa efa lera tokony hodiako koa izao f'efa hariva ny andro. Tena marina aho raha mahita bus fa dia feno avokoa izay hita rehetra izao. Aleo rangahy mandeha tongotra aina koa matanjaka rahateo. Ary maneno izany findaiko izany fa lasa silencieux dia tsy maneno. Allô? Efa hody akia za malala a! Efa alina loatra kosa anie izao fa mody haingana ialahy fa manjary mangina be ity an! Ao fa ho avy akia a! Hidio mafy tsara fotsiny ny trano. Dia izay fa mandeha tongotra aho io fa tsisy bus mihitsy. Eny ary e! Bisous! Toa misy rola manaraka avy ao afara anie za zany e! Fa tokony hafainganana ny dia. Sady tena manao capuchon daholo ity iziko. Marina ireto raha tsy olon-dratsy. Samy fetsy ihany tsika ka. Raha fetsy nareo dia za koa fetsy lavitra noho ianareo. Jereo ity izy roalahy fa toa fanontany tena hoe nahakaiza za teo nefa ety ambony lavarangan'olona tsy dia lavitra no misy azy. Aleo rehefa mifanakaiky eo ireo dia azerako any ity vatabe akaikiko ity. Aleo maty any ny mpahanao ratsy. Iny fa mifanakaiky. Aleo avy tonga dia alatsako amin'izay. Izay fa nidoboka daholo. Ary aleo aloha savaina kely ny paosiny e! Humm! Finday ity! Tsisy teny miafina fa aleo avy dia sokafana. Zary mivoary ity amin'ity sady misy mess an'zareo koa ato izany. Andraso hoe vakiana tsara a! Araho maso akaiky fa ora fivoahana izao. Vonoy ihany izy ary alaivo sary dia ho eto aty dia aloako ny volanareo. Ahy kosa! Zao dia zao ihany aho dia hiantso ny manam-pahefana aho ka ho any an-tranonao ary ilay tsy mataho-tody ity ah! Hum! Vitan'ny zalahy angamba mission matoa miandry sahady izy. Aleo mihitsy koa ho faty ihany fa mankarary fo fotsiny ka. Tena tiako loatra ianao ry Tony a! Saingy diso tara loatra ianao. Tsy fidiny anah ny hanao toy izao. Ary aleo ho raisina amin'izay ity finday ity fa sao tezitra eo ireny. Allô? Dia ahoana? Vita ihany ve? Vita ka! Mba mivoaha kely amin'izay ety an-tokotany dia eto ny anjaranay. Eny ary e! Tena maty izany Tony. Désolé kely mahalala ny sasany fa tsy vitanao izao ah. Diso tiako loatra ianao. Mino aho fa efa nihaona nareo roa kely izay any ankoatra any. Oay! Fa to to Tony? Inona ny ataonao ety amin'ny andro alina aty? Mazava izao e! Ianao mihitsy no fototry ny ratsy rehetra. Saika novonoinao aho fa tsy maty. Saika novonoinao i Felana fa tsy maty. Fa inona no ratsy nataonay anao ka? Mifona re e! Diso tiako loatra anie ialahy e! Tianao ka novonoina? Moa koa ve tsy efa manambady ianao ko mbola misisika aty amiko ihany? Aleo ry polisy a! Ento any izy dia aleo hanao fety any am-pigadrana any. Andray kosa! Dia sahanao ve? Izao ny sahaza ny mpamono olona e! Tony a! Avelao moa ahy e! Efa niteza anie ahy e! Dia ahoana ny hiafarako? Aza manaiky andanano eo nareo fa hoento izy! Any izy miteraka! Rainy zanany koa moa efa ho aviko! Ilay zaza no mampalahelo. Tsy nampoiziko mihitsy hoe voary no navitantsika toy izao. Efa nandinika za a! Aleo rehefa miteraka izy dia alaina any le zaza. Ary ho tezaintsika mandra-pivoahany ao. Tena mety lesy izany an! Aleo izy hivoaka ao. Tsika sy elah ary efa hody any amintsika. Mino aho fa tsisy hanina antsika intsony any. Aleo aloha ankizy hizaka ny ataony any an! Heverindry fa moramora moa ramatoa teo za sy ndry e! Entin'ny fialonam-pitiavana diso tafahoatra ilay izy an! Mino aho fa nahatsiaro nanenina izy izay. Ary andao amin'izay ary hijery an'ilay akanjo ataontsika amin'ny mariazintsika sy ndry e! Ndao ary e! Vita ihany ny mariazin'izy roa kely. Hitako feno fahasambarana be izany ny fon'i Felana. Tena tsotra i Felana. Tsy namaly ratsy nataoko taminy izy fa navoakany tao an-tranomaizina aho. Ary nokarakarainy tsara izaho sy ny zanako tato an-kiboko. Nahatsiaro menatra teo anatrehany aho noho ny hadalako iny. Izay tokoa angamba ilay hoe sedram-pitia. Sedram-pitia? Tantara nosoratan'i. Fidelis Randriarilala. Nandrenesanao ny feon'i Tax, Dina ary Pavillon. Niaraka tamin'i Mbolatiana sy Liantsoa ary i Aina. Nanatontosa. Tax.